Miarabatsika rehetra namanako anao gazety aloha voalohany indrindra zay mianada zay solotena ny olafitra mpanao gazety atao anatiny fahatanin'ny Mahajanga. Tonga ny andro ankalazantsika ny fahatelon'ny volana mai zay andro voamangainan-tany ho an'ny fahalalana zay fanaovao gazety. Ny mampiavaka azy amin'ity taona ity dia voninahitra ho antsika eto Mahajanga ny andray ny lanonana ofisialy nasionaly fankalazana an'izany amin'ity taona diavintsika ity. Ny amin'izay indrindra dia misy ny fandaharam-potoana zay olazainy ny madame la conseillère rehefa avy eo ihany amin'ny fankalazantsika azy, fa dia efa ampiomanana sady zany sika efa inona fa navoarainy fandaharam-potoana rehetra sika fa dia isy ny fanahyntsika vahiny manakaja ny namana mpanao gazety avy any amin'ny farta ny hafa ihany koa dia ho tonga anatevin-darana amin'izany fankalazana nasionaly zany ka dia voninahitra lehibe ho antsika eto anatin'ny faritanin'ny Mahajanga zany ny fandraisana an'izay andro ny fahatelo ny volana mai izay dia efa ampiomanana sady tsika fa dia zay ny zava-dehibe aloha. Ary omeko an'ny madame Vero ny fandaharam-potoana efa voafaritra irahana tamin'ny brao ny olafitry ny mpanao gazety Madagasikara. Isika Mahajanga indray zany a no andray ny fankalazana ofisialy, zany hoe fankalazana nasionaly zany a, ary dia zava-dehibe ho an'ny faritra Boena indrindra ny faritany Mahajanga zany a, satria dia ho avy eto a ny filohan'ny olafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara, ho avy eto ihany koa ny coordonnateur résident du système des Nations Unies izay partenaire sy anisan'ny tafiditra bebe kokoa zany a amin'izany hoe fankalazana anisana fahatsika nahazo an'izany hoe Journée Mondiale de la Liberté de la Presse, ny UNESCO no nametraka an'io a, ary indrindra ho avy eto ny ministra ny serasera ministra ny communication zany a, dia ho avy eto maro dia maro moa zany ny vahiny ho avy eto a fa ny fandaharam-potoana araka nefa voazara tany aminareo zany araka ny fanasana dia amin'ny fahatelon'ny volana mai dia fotoy ny fanao zany aloha dia satria ny mpanao gazety a dia olona ohatra ny olona rehetra any dia manao fanatanjahantena dia isy ny diabe a miainga ao amin'ny chambre de commerce eny Ambora dia hoijanona eny amin'ny hôtel de ville. Rehefa tonga eo dia mitoy ny fanao koa dia mba ho fiombonana zany sy fiarahana amin'ny mpitondra eto amin'ny faritra Boena sy ireo vahinina asaina sy ny mpanao gazety sy ny vahoaka rehetra zay asaina zany vahoaka rehetra dia isy somba eo mba hoe hitovy zany tsika mba hoe misy fifandraisana akaiky bebe kokoa, ary dia rehefa vita zay moa dia miverina amin'ny sivy sasany amin'ny hôtel de ville ao ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy hiavaka amin'ity ny fanokafana satria dia isy ny akoatra ny kabary a dia isy ny conférence débat sambany zany no isy a fa ny panelista na ny hoe ny olona anankitelo zay hitondra famelabelarana miainga amin'io moa zany ny hoe ny thème na ny lohahevitra zay ho tapatapany sy dinidiniany sy fametrana fanontaniana eo a dia ny panelista zany dia avy any Antananarivo a ny secrétaire général ny ministère ny communication a ny filohan'ny olafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara ary a Andriamatoa Ben zay avy amin'ny réseau de défense des consommateurs na ny mpiaro ny zon'ny mpanjify ka dia manasa antsika vahoaka zany a ny mpanao gazety moa zany dia efa tena tafiditra tanteraka amin'izany tsy mandray anjara ary a ireo izay efa nahazo fanasana fa dia efa mialatsinta ohatra ka nisy tsy naso efa niezahanay mihitsy moa zany nanaparitaka meloa fa tamin'ity taona ity zany ny lohahevitra ny thème dia vakiko amin'ny teny frantsay a dia hoe des esprits critiques pour des temps critiques les rôles des médias dans la promotion d'une société pacifique juste et inclusive zany hoe ny anjara andraikitra ny asa fanaovan-gazety a ao anatin'ny fampandrosoana fametrahana ny fiarahamonina miaina anaty fandriam-pahalemana anatin'ny fahamarinana marina sady tena mandray andraikitra na hoe misy andraisany andraikitra zany na hoe sady mandray andraikitra ihany koa zany reo fiarahamonina ireo fa dia ho avy eo tsika izany a izay no lohahevitra amin'ny famelabelarana sy ny ady hevitra ka dia aokatsika efa iomana zany a fa tsy hivoana amin'izay zany aloha ny fanontaniana mipetraka sy ny famelabelara-kevitra. Nampiavaka ny amin'ity taona ity koa zany a dia ireo mpianatra avy eo amin'ny lycée Philibert Tsiranana dia ho avy eo a dia anao fanamina izy ireo amin'ny fanatanjahantena fa isika rehetra vahoaka na nahazo fanasana zany na tsy nahazo a ka vona hiaraka amin'ny mpanao gazety eto Madagasikara sy eto Mahajanga dia fanamina fotsy no anaovana, fotsy ambony fotsy ambany a
marque ny fisaonana eo izany fisaonana aloha izany dikany fotsy fotsy ambany ary indrindra ny koa hoe neutre izany dia mba anasantsika izany mba ho tonga fahafahana ihany koa izany ny loko fotsy izay fanamina iraisany isataona anaovana ny hetsika etom-pamarahana moa izany dia mbola mamerina ny fanentana anao antsika rehetra vahoaka mahazanga mipetraka eto an-drenivohitry boeny fa dia voninahitra lehibe ho antsika ny fandraisana an'izany lanonana ofisialy fankalazana ofisialy amin'n'ity taona ity izany eto mazaga betsaka reo namanany faritany mba naniry ny andray azy tya fa dia isika aloha nahazo azy dia raisintsika tanandroa voninahitra lehibe anentana antsika rehetra vahoaka tsy ankanavaka ankoatra ireo namana fanao gazety zay tompon-draharaha amin'io andro eo dia misaotra betsaka.